Gasy Rakoto. Izao fotoana izao, fotoanan'ny tantara mitohy eto amin'ny Viva. Tia tia! Fa valiako ty anio! Fa inona ary no tena zava-niseho e? Inona ny zava-miseho ka nampiferinaina an-dry ko? Ah, iza koa lesy no hanenda karazana raha tsy elako? Vandravandra mate hitoraka tain'omby lena. Hum, angaha dia nahay vava be koa ilay olona ka an? Vadiko io ka tsy maintsy karakaraiko na ho alefiko aty am-batan'oroko aza. Lehilahy iza moa no mbola hitodika amin'ity tovovavy soa nefa efa nigadra? Oray lehibe a! Matokia ny fahaizako ianao. Viva. 98.8 FM. Atolotry ny Viva Radio anao mandritra ity herinandro ity. Taoanjanahary tao. Tantara mitohy nosoratan'i Rabefihavanana Jaojohary. Mpilalao ny tantara. Ny Ravo. Ratsifo. Ny Vahatra. Niaraka tamin'i Faly Fety Raobelina. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Bax Ranoarivony. Nanatontosa, maningotra. Taoanjanahary tao. Tena tsara kosa aloha iny fety tena Soamanandrariny teo iny a! Raha tsy hiasa aloha za Radem dia tsy nody mihitsy fa nijanona tany e! Sady misy tsainky loatry ny reveko be teo a! Oay! Efa eto amin'ny météo sahady aho. Mandreraka koa rangahy rehefa alahady fa vitsy ny bus miasa fa mody aloha daholo ry zalahy a! Zao voatery mi-battre be. Fa firy tokoa aloha zao e? Hay vao amin'ny valo sasany alina? Neveriko f'efa tena alim-be. Aiza re ny lalako e? Hidina eto Soavinandriana ve sa hanaraka mahitsy dia any amin'ny fahasambahiny vao miditra? Hum, samy misy lalana mivoaka any Anjanahary daholo manko ireo fa ity midina eto amin'ny hopitaly ity aloha tsy maintsy hiditra couloir be e! Ary mbola mivoha koa kay ilay karaoke eto an-tampon'ny lalana eto izany? Sa ve hiditra ao dia hanampy beksa kely e? Sady mbola bonera be koa ny ange izao e! Za rahateo efa akaiky fa tsy hoe lavitra be intsony. Hum! Aleo rangahy miditra ao a! Variana tato anaty karaksa tato aho marina a! Efa ny folo sasany alina izao. Aleo rangahy hiala fa mbola hiasa maraina letsy ialahy Ragold a! Ohatrinona ny ateo azafady? Eh! Addition azafady e! Ay e, ty ary e. Aleo amin'izay rangahy handeha. Aleo tonga dia midina eto amin'ny Girard eto ny lalana e. Ohatray. Ary misy sipa anie io alohako io izany e. Sipa tao amin'ilay Carax tao angamba io. Sa mandeha irery amin'ity andro alina? Sa tsy matahotra rehefa mamomamo? Aleo rangahy enjehana dia hanalana lalana. Eh! Psst! Dia ahoana akia ry sipa? Angaha niady tamin'ilay dala no mandeha irery? Sa zao le hoe sitran'ny solo? Manahoana ianao? Salama tsara. Oay! Ary sipa masera be. Tsy araka ny nanampoizako azy. Hakanton'ny sia zazavavy izany tompoko. Fa maninona hoa no mandeha irery ity ianao e? Tsy matahotra? Kanefa anie jereo ny andro f'efa alim-be e! Tsy hoe tsy matahotra aho fa hiandry an'iza moa raha tsisy mpanatitra nefa tsy maintsy mody e! Izany e! Fa aiza ndry mody? Efa akaikikaiky ka! Ao Anjanahary. Oh, tena mitovy lalana amiko izany. Hay. Ao fa ateriko ianao. Gold aloha ny anarako e. Za ty tena mety kizo mihitsy a. Raha ohatra moa ka couloir be no manatitra an'io dia ahoana? Marina fa mba kiladikilady ihany ialahy Ragold nefa raha sendra ny basy sy ny antsy mety ho henjakenjana ihany a. Faly mahafantatra an'i Gold moa? Ee. Ny ahy kosa Kaliana. Tsy maninona raha vonona hanatitra an'ahy ianao e. Zarako aza sady mankany aminay mbola elakelan-trano be. Oay, zay ary ny an'lah. Loza ity marina. Nefa tsy maintsy e. Aleo rangaha arehatra tsy haika ato ny sigara. Kalina, tsara anarana be ianao. Tena ny Kalina tokoa angamba no nanamboarana anao a! Sady tena tsara tarehy koa ianao a! Na dia efa somary maizina aza dia hita foana ny hatsaran-tarehinao. Izany ve? Tena marina izany ko! Misaotra. Ary tsy vao teo ve ianao no nifoka sigara dia mandrehitra indray e? Fa avy taiza aloha Gold ity e? Hitan'i Kalina? Ny sigarany ihany mba fanalako lalana sy sorisorin-tsaina. Izany fa avy namonjy revirevy tatsy Soamanandrariny tatsy aho e. Anniversaire an'ilay akamanay manko dia nasainy tany aho. Ary ianao avy aiza no mandeha irery? Avy tany amin'ny fiainana nahafinaritra kanefa lasa nasosotra. Ah, maninona? Hazavao aloha fa tsy mazava amiko anie e! Niaraka tamin'ny sipako aho dia tany an-tranony. Saika hatory tany mihitsy kanjo niady tamiko izay. Mampalahelo koa izany. Mody nanambana ny hody aho fa nieritreritra hoe tsy hamela ahy izy fa efa alina be izao kanjo raha iny vokin'ny trano iny aho dia nojereny fotsiny. Ndry. Tsy niantso akory izy fa zarany aza lasa mba hampidirany ny hafa. Hum. Saika hamolaka izany ianao kanjo tsy noraharahiany e? Bandy adala koa izany mamela anjely kely hody amin'ny alina izany ka. Nefa dia vitany tokoa. Oay! Eto isika no mitsofoka ry Gold a! Za koa anie ka eto no mitsofoka e! Ray lalana mihitsy ny tsika sy ianao ry tovovavy tsara tarehy raha izany. Afaka ilay fianarana ao ampovoan-tanàna ao no mivily miankavia dia miakatra any ambonimbony kely any ny tranonay. Za koa anie ka any e! Zany? Mbola mandalo fasana vitsivitsy eo dia zay vao tonga. Ah, raha izany ao fa ateriko ndry e! Fa angaha hoa any aloha any mbola misy trano e? Ie, mbola misy trano vitsivitsy kely ao. Tafalatsaka ampovoam-pasana fa tsy dia maninona ka. Henjana ihany aloha ry Kalina ilay fasana be da be kanefa efa ety moa no toerana ipetrahantsika ko. Misaotra aloha amin'ny fandavan-tenanao hanatitra ahy e! Tsisy isaorana akia. Tsara fanahy kosa ianao an! Andro alina kosa ve dia ho vitako ny hamela an-dry handeha irery amin'ity alina ity e? Manana anabavy koa ange za ry Kalina e! Hay! Fa tonga ary Gold a! Io trano menamena misy lavarangana gasy io no tranonay. Afaka miverina amin'izay ianao dia misaotra indrindra an! Misaotra akia ry Kalina a! Tena tonga ndry a! Zay ary fa veloma Kalina e! Rehefa misy fotoana dia jereko matetika aty ndry. Eny ary e! Sady iray tanàna ihany anie dia mihaona eny foana isika e! Veloma Gold. Aa, aza mody aloatra an'izao intsony lesy elah fa matahotra ka. Tsika ange ka mbola vao haingana mipetraka tety e. Azafady re ry bavy a! Sendra mba nitohy tampoka ny fety re dia izay ny antony a! Sady tsara koa ny ambiance androany e! Na dia izany kosa aza ko. Chut! Ary inona koa toy mahafalifaly an'itony e? Kalina, Kalina, Kalina hono ny anarany e! Sever bavy e! Hum, nahazaka sipa tany indray kay le bandy ty. Ny anabavy no ajanona irery ato an-trano ato amin'ny andro alina. Tsy izany kosa re ry Rojo fa sendra tafiaraka teny an-dalana teny anie izay e! Ary nanatitra azy tany an-tranony mihitsy no nahataraiky anà. Nanatitra azy taiza ry Gold? Tany an-tranony ko. Ary nga moa ny jiolahy mahalala an'izay ataon'lah ka hoe raha nanatitra sipa elah dia tsy haninona an'lah izy? Ka tsy zany kosa no tiako lazaina e! Hitako nandeha irery izy dia za mihitsy no nanolo-tena hanatitra azy. Vehivavy kely mahafatifaty izany ny rojo a! Sady mitandria, raha vehivavy tsara tarehy ohatr'izany ve dia avelako handeha irery amin'ity alina ity? Mba manana an-dry anabaviko koa nge za e! Sady izy ihany koa anie tsy dia lavitra amin'ny misy antsika no mipetraka fa somary mbola mandroso kely any fotsiny e! Ety amintsika? Ie. Na izany aza anefa dia tokony hitandrina ihany fa vao tsy ela anie izay no nisy fatin'olona hitan'ny fokonolona tety e! Sady tsy tao intsony hono ny voamasony. Hery ndry ry anabaviko tsy foiko ô! Androany fotsiny ihany anie zany sendra taraiky kely e! Mba miteny ihany re za ry Gold a! Ary efa nihinam-bary ve aloha elah io e? Ndraso aloha alaiko vetivety. Ah! Mbola tsy nisakafo aho fa na izany aza efa amin'ny 12 alina latsaka kely fotsiny ange izao e! Aleo rahampitso ndraiky izy zany mihinana a! Eny ary e! Andeha hatory amin'izay aho fa mbola maika hiasa maraina. Eny ary ko! Efa voky sipa moa ô! Tafandria mandry ialahy dia mahamfisa an'ilay sipa manja be! Tairo rangaha pub-ko farany aloha akia mba atao pour la route fotsiny e. Sao dia ho mamy be eo indray elah ry Prince fa mba ok zay a! Sady mbola hitondra fiara anie elah e! Be ty e! Tsisy an'izany mamo zany eo akia ry Fifa a! Sady hoe tongako foana na mamo ary a! Jereo ary ty enao efa mivembena beko! Ray sisa zany dia mody a! Sao dia be ady varotra eo indray avy eo! Eny hoa dia mba ampio tsara kely ihany aloha e. Eny re a! Dia raha tsy manam-panio aho izany dia tezitra elah? Efa hoe tsisy an'izany akia e! Sady izany ve halan'ny volan'iny papasola vao omeny an'i teo iny e? A? Ka tsy ny vola ange hoa ny olako fa elah mamo be e! Dia raha midona indray io fiara io dia ahoana? Tsy blem hoa zany fa zao tokoa akia. Tena ohatran'ny misy kika be nge ny vodiny mainty kely e! Dia vaky ihany koa ny jiro aoriana ao, efa kobon-dry ve io a? Jereo amin'izany moko, nadovidovitrao tany ny fiara, izany anie no tsy hamelako anao mamy be eo e! Inona koa ary ity be moraly ity? Mila vola hanamboarana an'io aho rahampitso, zay ihany. Dia raha tsy manana aho dia ahoana ka? Ohatray le ty efa tsy manana ahoana koa ry ha? Izany ko. Fa aiza daholo ny vola tany amin'ny papa sôsinao iny ha? Direkteranareo ve manana bobo be mihitsy e? Angaha misaraka ary ohatran'izany ka ha? Ianao ve sady efa mpirafy an'le bandy amin'iny antitra be iny nefa mbola tsy hanome bobo ihany? Tena tsy tsy lasa ka, tsy lasa. Elah koa, ao fa omeko ary rahampitso e! Dia rehefa misokatra ny banky dia miaraka maka vola any tsika. Tiako anie elah dia ataoko daholo izay sitrapon'lah Prince e! Zay ay! Tadidio fa matoa manakeno hiaraka aminy ny fifaliana dia resaka saosy zay. Rehefa sady sponsor de aleo rangah tonga de mipahana ianao fa tsy blem mihitsy zany e. Eny hoa fa elah koa, ok izay dia aza tohizana tsony. Ao bisous kely aloha. Ka ianao ihany io ko. De zao koa moa zany mba tena kôziko ndry hein. Mba ataovy tena ohatran'ny betsaka aky ny argent de poche-n'le bandy rahampitso a. Eny re fa andao amin'izay hody a. Andriamanitra ô! Tena izy ve sa manonofy ary ve ahy e? Tsia an! Tena mbola tsy matory e ka! Aleo aloha kosehako mihitsy ny masoko. Fa ahoana ary izaho e? Izy ireo? Lehilahy efa somary lehibe manao solomaso, mamaky gazety. Ny iray kosa zazavavy tena tsara tarehy mipetraka eo ambony seza mijery télé. Mangovitra izany. Fa amin'ny firy ary izaho e? Ary toa mampirehitra sigara ilay rangahy. Ary toa miteny amiko anie izany e! Karakarao tsara ny tranontsika. Ary lasa, lasa izy vao avy niteny. Karakarao tsara hono ny tranontsika. Aleo misalobana ato anaty lamba ato aloha fa tena matahotra ka. Nefa anie azany ka tena lasa poritra te hipipi e. Tena manery izy izany. Alefako ato ity marina mafy fa za kosa aloha tsy hitsangana eo e. Fa bevoka ahoana koa ianao ry Fifaliana a? Bevokako bevoka ahoana ary? Mitoe-jaza raha tsy azonao. Ary raha esorina any e? Sao mba tsy zanako kosa izany fa zanak'ilay directeur-nareo mpampasola be anao iny ka. Esorina ahoana ry Prince a? Aa tsy esoriko izany io. Ary izaho mihitsy no tsy nilazako azy taminao raha tsy efa deux mois. Eny e! Fa mazava koa nefa tsy za irery ny olona miaraka aminao e! Nareo ara mihaona isan'andro any am-piasana any ko! Ekeko fa miaraka amin'iny aho a! Fa rain-janako ve dia tsy ho fantatro aminao e! Zay ange no mahavoa anareo sipa mihodina itony e! Etsapazana dolo zao bandy rehetra zao fa matahotra ny ho lany zara! Hein! Ary sao dia an'le bandy hoe Mathieu iny ary zany ka! Chut! Tsy azo aho fa anao! Tsika anie no miray trano ato e! Ary efa fantatrao daholo koa izany talohan'ny niaraka tamiko. Sipa tia vola raha ianao ka! Izany ve no mba ho renin-janako? Aa! Tena marina raha tsy fosain'ny bandy ankameraky ny tanàna hoe sipa tsy andalovana ny renin-janako. Sao dia mafy loatra koa izany vavanao izany Prince a! Efa lava ka vonona ny hiala amin'izany raha izay no tianao. Sarahako daholo ireo kanefa tsarovy fa tsy ampilibantsika ange ny vola karamako e! Ireo olona ireo anie no nazahoantsika an'io moto sy fiara taingenanao io Prince e! Ary na ity trano ipetrahantsika ity aza. Tsy raharahako rangaha zany e! Ary aleo aho aloha andeha hiodina kely any amin'ny bandy akama any fa marary aza ny lohako zany. Tsy mody ao aho r'alina. Eny ary e! Tiako ianao dia vonona ny hiaro sy hanao izay mahafaly anao. Ary aleo hidina hilamina an'izay fa hay vao amin'ny fito latsaka fahefany izao. Henjana koa aloha ilay asa e, hany ka maizim-bava vilany foana vao mody. Ny lehibe koa tsy manaiky mihitsy raha tsy efa milamina daholo ny asa. Manahoana Gold? Toa variana be. I Ka, Kalina? Ary taiza no nipoitra fa toa tsy tsikaritro mihitsy? Manahoana aloha ahy e! Ianao anie lasa saina be dia tsy hitanao ny fipotrako e! Kalina a! Ahoana? Salama tsara. Tsy izany fa henjana be akia ny asa tany am-piasana dia hariva ohatr'izao foana aho vao tafody a! Izany ve? Na izany aza jereo ihany lalana fa sao tafiditra eny ankelakelam-pasana eny vao loza. Eny tokoa. Saingy lalana efa mahazatra ahy anie ity midina eto amin'ny fasam-bahiny ity e! Na mikipy aza aho vitako tsianjery io. Fa taiza aloha ianao e? Nitady anao teny akaikin'ny tranonareo aho dia niahoatra indray fa sao dia tsy tadidinao? Izany ve? Ie. Naninona anefa raha niditra e? Ianao kosa aloha tadidiko foana e! Olona nanatitra andro alina iny ve tsy ho tadidiko? Izany ve akia? Ie. Za aloha tena nitady anao mafy mihitsy e! E inona akia ny vaovao ry Kalina a? Tsisy fa zao faly mihaona aminao zao indray ry Gold a! Ary lasa aiza madama toa mandeha irery e? Madama? Ie. Tsy mbola manana an'izany aloha ahy e! Aiza kosa e? Na sipa aza anie tsy manana aho ry Kalina e! Tsisy an'izany olon-tiana izany mihitsy. Mba mampiresaka koa ianao ka! Bandy bogosy be toa izao ve dia tsy hanana sipa? Ka tena marina ange izany e! Raha ny marina efa nanana aho fa tsy nifanaraka dia nisaraka e! Ary ny anao nanahoana? Nilamina ihany ve ilay indray alina irey? Tsy nilamina e! Aleo aloha maka elanelana kely mihitsy. Izany ve akia? Raha za zao no mahazo tovovavy tsara tarehy ohatry ny anjely ohatry nao zao a! Karakaraiko tsara sy abedaniko mihitsy. Aza mampime re ry Gold a! Anjely ahoana ary? Marina izany ko! Oay! Tena efa tonga aho. Tena variana tsika dia tongako taty amiko ianao. Ary toa tsy nandalo an'ilay tranonareo akory hoa tsika e! Oay tokoa! Aleo aloha hiverina kely fa tena variana isika dia nandalovana hatramin'ny trano. Zay fa veloma Gold! Sao dia lasa izy marina ary tsy niherika intsony? Hafahafa koa iny zazavavy iny ka. Fa za ve aloha manonofy fa tsy nahita an'ilay trano izay teo e? Fasana daholo na ny ankavia na ny ankavanan-dalana. Efa maizina koa angamba fa tsy hitako ka. Hum. Aleo aloha hiditra amin'izay fa efa tonga e. Ah, Rojo ah! Aiza ry bavy ah? Hay tonga da a! Andraso aloha fa sady tonga dia entiko midina any ny sakafo harivantsika. Tonga dia maka toerana ao ry Gold a! Eny akia ry bavy a! Inona akia ny laoka ao a? Vary amin'anana sy kitoza no nataoko lesy a! Amin'izay sady mahavita miaraka any rahampitso maraina ihany koa. Ka raha izany arosoy malaky fa tena matsiro be izao izany e! Eny re a! An, io ary dia mazotoa ialahy e! Fa sady mihinana tokoa aloha no miresaka ry Gold a! Hono hoa? Ianao ve aloha efa nahatsikaritra zavatra hafahafa tato an-trano e? Fa inona no mahatonga an-dry hanontany an'izany e? Sao indray ary e! Iza marina hoa ny tompon'ity trano ipetrahantsika ity e? Aisy! Vehivavy manano tena mipetraka eny Soavinandriana eny re ny tompon'ny trano a! Fa inona aloha no mahatonga an-dry hanontany an'izany e? Izao mantsy ry Gold a! Omaly aho an, nisy zavatra hafahafa. Za efa hatory iny dia vao nipihako ny jiro an, dia nisy olona roa nipoitra tao amin'ny efitrano fatoriako tao. Sao mba nanonofy kosa ary ianao ry Rojo a? Tena tsy nanonofy aho hoa mantsy ianao. Ny iray an, lehilahy lehibe manao solomaso namaky gazety. Ny iray kosa vehivavy manao akanjo mavokely ambony dia pataloha jean. Maninona tsara? Mipetraka mijery télé zareo. Maninona tsara? Mavokely dia pataloha jean? Eny hoa! Oadray! F'inona koa no mahataitaitra an'lah amin'izany eo? Hum. Ka tena za mihitsy anie ny akanjo nanaovan'i Kalina teo e! Za aza gaga nahita azy tsy mangatsiaka akory nefa ny andro efa madiva ho hariva. Kalina a! Za koa izany ry Gold. Ary sao dia mba vehivavy maranidranitra ary misy sary voninkazo eo amin'ilay akanjo eo akaikin'ny fony eo? Tena zany mihitsy! Fa taiza Kalina no hitanao e? Inona izao bavin-dry atsy ho atsy anie e! Gold a! Efa nolazaiko anao hoe tonga ato an'efitranoko le rangahy aza nanafatra ahy hoe karakarao ny tranontsika. Ka ny tsy azoko anie dia matotoa ihany no tokony ho toy izany e! Ka liana aza miresaka amiko tsara mihitsy ko! Fa ny mahagaga ahy kely fotsiny dia rehefa ataoko veloma izy dia tsy mandray tanana. Ary mitodika kely dia tsy hita. Tena lasa mampatahotra ahy ny mipetraka ato ry Gold a! Ety rahateo feno fasana, ze aleha rehetra fasana, fasana a! Tsy maninona zany akia io Rojo a! Sady ety anie azo lazaina hoe mora ny hofantrano e! Mba tsy be tabataba toy ny any amin'ny toeran-kafa koa fa mangina. Eny e, zay tokoa aloha e! Tamintsika le teny Andravoahangy ireny amin'ny 2 maraina dia efa tairin'ny mpitondra sarety. Raha tsy izay indray dia mipaka fako amin'ny camion. Zay aloha fa ndeha hanao douche kely aho Rojo a. Antsoy aho raha sendra misy zavatra hafahafa a. Tafandrimandry ndry. Bonne nuit elah ary e. Oadray! Fa maninona ianao ry Fifaliana a? Ary inona ireny rà eraky ny trano ireny? Oay! Tena efa valaka be nge ndry izany e! Nianjera tao amin'ny douche aho Prince a! Tsy tiako ny hanelingelina anao tany am-pirevena tany dia naleoko aloha niandry izay hahatongavanao kay. Tena manoto foana mihitsy ianao ity ka! Ah! Aleo aloha alamiko ny entana dia ateriko any anaty fiara ianao dia aleo entina any amin'ny hopitaly. Soa fa akaiky etsy mantsy ny hopitaly. Haingana ary ianao e! Afaka angamba ilay zaza no ilay fianjerako teo ka. Mbola tsy hay re izany ry Fifaliana fa andao a! Eo, ao, eo aloha batako ianao ho any anaty fiara. Soa fa tonga ara-potoana ihany izay ny dokotera fa raha tsy izany dia tena ratsy. Very rà be mantsy Fifaliana. Hatramin'izao izy mbola ao amin'ny urgence ao ihany. Aleo rangahy aloha mifoka sigara aty ivelany aty fa marary aza ny andohako izany e. Oay lety e! Ary tsisy sigara intsony nge aty amiko izany e. Aleo mandeha ery amin'ry tsena kely iry aloha. Mba anaovy sigara iray paquet nge madama a. Misaotra a. Oay! Azafady fa voadonako ianao mademoiselle, tena miala tsiny. Tsisy tsiny ka. Anaovy paty anakiroa dia mba ampio atody roa azafady. Manja kosa ity sipa ity izany le aza. Aleo hoe mody ampiresahana hanalana sorisorin-tsaina. Tonga zany dia manana ray avy zany tsika sy ndry ko. Tsy tianao tompoko. Oay! Tena tiako ary zany paty sy atody zany no atao lasopy na hoe atao miso. Ndao mandroso any an-trano ary e. Tena sako ange e! Indrindra fa zanaka anjely ohatr'izao ve no manasa ako. Ka ndao ako. Sady dadanay sy mamanay izao ao an-trano ao daholo mihitsy. Dia misy berger be izay koa mpiandry tanàna anay ao. Ianao kosa e! Ah! Matahotra indray raha izany ka! Ary ianao kosa be vazivazy a! Mahafinaritra mihitsy. Ka nareo lehilahy rehefa hoe tsy mamaly izay dia lazainareo fa miavona ko. Prince aloha akia ny anarako e! Hey! Ety akaiky ety ihany izahay no mipetraka. Faly mahafantatra an'i Prince. Rojo kosa ny ahy. Ay! Tsy tena hoe eto fa midina kely ery dia miditra ery amin'ny lalana ery ambany ery no misy anay. Avy nijery zavatra teny Ampasampito teny aho dia aleoko mividy paty eto ataoko goûter kely aloha. Ary ianao manao inona eto sa mamangy olona ao amin'ny hopitaly? Hum, tsy hoe mamangy olona ao amin'ny hopitaly aho. Rojo moa izy teo? Ie. Eny e, fa misy anabaviko izay nampidirina ao amin'ny urgence ao. Manempotra be tao amin'ny hopitaly dia nivoaka kely aty aloha mba saika hihinana lasopy. Hay! Mampalahelo izany anabavinao izany. Mirary fahasalamana ho azy ary aloha e! Misaotra re Rojo fa ahoana? Angaha tsy tianao raha miaraka mihinana lasopy tsika dia avy eo ianao vao mody? Misaotra fa aleo manaraka ka. Za aza anie saika hiteny anao hoe lasa lavitra be ianao fa efa eto amin'ny fiolanana ho any Anjanahary anie tsika izao e! Mbola hiverina hiakatra an'iny fiakarana iny indray izany ianao? Hay tokoa moa! Eny ara re fa mba hono aho e! Mba afaka mahazo ny nino-mandria ve aky? Raiso ary e! Dia tsy mahazo miantsoantso aloha rehefa hariva fa efa tonga zokinay dia tsy tiako sao henony eo a! Na omeo anah aloha ny telefaoninanao dia ataoko ao e! Ty ary e! Misaotra akia Rojo a! Mandra-pihaona indray ary e! Tsisy fisaorana e! Velomy Princy! Velomy ndry! Sambasamba koa aho mba nanome numéro tovolahy ohatran'ireny ka! F'inona koa ary ty nataoko? Amin'izay olona tsy fantatra! Ansh! Ary aleo hiditra amin'izay f'efa tonga sady maika hikarakara an'ireto paty ireto koa. Ie! E! Iza koa ary izany miantso ahy izany? Efa tafiditra aty anaty vavahady aty aho vao misy miantso. Ahoana akia izay ry tovovavy? Andraso tsara ny tranontsika an! Zay fa veloma. A a a a Iny mihitsy ilay tovovavy tato an'efitranoko niaraka tamin'ilay rangahy. Andriamanitra o! Andraso tsara hono ny tranontsika. Zay dia lasa izy. Tena tsy hitako izay lazaina. Mangovitra tampoka teo koa izany ny lohaliko. Avotra soamatsara ihany fifaliana. Ny zaza no tsy azo hozy ny dokotera. Izy ity manao crise ity koa no toa ohatran'ny mandreraka fa tsy maintsy henoina foana ko. Any izay rojo. Manja kosa aloha iny sipa kely iny e. Sady sariaka be mihitsy. Rehefa tena sitrana eo f'efa dia tsy maintsy antsoiko izy ka. Ohatray! Ary inona izao ao ambony tafontrano izao fa tena dridridroka mandreraka? Sa ve saka? Fa amin'ny firy aloha izao e? Amin'ny 12 alina mahery 5 minitra. Ah. Masaka kosa izany fa toy ireny vato be miraraka ireny. Kanefa ireo marary ireo ve dia tsy maheno an'izany e? Oay marina! Misy mitoraka koa izany varavarankely izany. Tena vaky miparitaka ilay varavaram-pitaratra marina. Fifaliana anefa ity miherotra be. Tena ohatran'ny lasa matahotra ange izany e. Tsaroako sy mitamberina ato an-tsaiko daholo ireo resak'olona momba ny matotoa eny amin'ny hopitaly. Indrindra ity hopitaly eto Soavinandriana ity. Zanako! Zanako e! Mahafatifaty! Tsorofo misy nify mitsikitsiky be sahady nefa vao teraka. Ary ah! Lasa aiza? Ary ny finoanareo? Ianao, ianao manao akanjo fotsy be io mihitsy no naka azy. Fifa! Fa maninona koa ary ty? Tena mi-delire marina. Ah, aleo aloha hitady garde fa tsy lasa ty ka. Sady maika mampitahotra koa izany delire izany. Io, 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 ianao io mihitsy, ianao. Ary ianao no naka ny zanako ah. Ary nataonao taiza ny zanako? Natao tena aiza daholo ny nifiny? Ary io, io fa mipotsaka ny voamasony. Ary aleo fa hohaniko ity. Fa inona koa ary izany delire an'ity izany e? An, mangina eo ry Fifa fa mampitahotra ka. Oay, za koa ny ohatran'ny mitapy hay moa ity marary. Aleo aloha hivoaka hitady dokotera sady miala ny delire ratsin'ity eto. Loza marina! Tapaka koa izany jiro izany. Za anefa ato anaty couloir maizina be. Ary aiza moa izany izao no misy ny dokotera manao garde e? Matahotra marina fa aleo aho hiverina. Fa izany kosa misy olona aoriana koa ka. Aleo rangahy mody tsy taitra sao himezan'ny olona hoe lahy be ohatran'io dia katahotra. Ohatray! To, toa tsy misy n'iza n'iza nefa naheno feo kiraro nanaraka mihitsy aho teo e. Oay! Izany koa raha misy feon'ireo fandriana misy kodiarana atositosika kanefa tsy misy olona tazako koa anie e. Zay fa mirehatra koa ny jiro. Oh, maty indray. Shh! Mahasosotra koa rangahy zany e. Princy! Princy! Oay! Misy miantso aho zany. Aiza koa ary no misy ny dokotera e? Iza izany azafady e? Mama, misy tanàna mangatsiaka be. Kay! Misy namelaka ny takolako izany. Vonjeo e! Vonjeo dokotera a! Amin'ny valo sasany alina izao. Mangina koa ity lalana midina eto amin'ny fasam-bahiny ity ka. Ary fofon'iza ary izany e? Tena rongony izany ka. Misy mifoka rongony izany any ambadiky ny fasana any e. Azo antoka fa na jiolahimboto izany na mpangalatra. Oay! Misy olona io alohako io. Aleo rangahy enjehina dia miaraka aminy fa sao mahita tokana eto ry zalahy dia hanararaotra a! Ie! Ie! Mba andraso kely namana azafady a! Ie! Oadray! Fa nankaiza tampoka teo koa ilay olona teo alohako teo e? Gold! Aterina ve e? Gold a! Kalina! Fa aiza ianao izany e? Aza manao sangy ratsy moa akia a! Manofy ve aho sa feo an'i Kalina mihitsy ilay teo e? Fa iza koa ary ireto mpanontelo mipoitra tamiko ireto e? Oay! Tena mpanendaka ireto! Ary ambany any amin'ny sambatra anie za zany e! Vonjeo e! Saika maty aho marina. Soa fa ilay kitapo misy ny ordi nosintominy dia lasa ry zalahy. Efa nanambana ny sambatra ihany ilay mena volo be iny. Saingy vao natolotra anazy ny kitapo dia tsy nitsatoha intsony aho. Tena matahotra aho marina. Aleo rangahy mihazakazaka mody fa sao dia ho faty aty ah. Allô? Allô? Salama sefo a! Somary taray kely rangahy za androany fa hanao déclaration de perte a! Tena henjana fa lasan'ny zalahy ny ordinateur fiasako e! Ie, omaly alina! Mba tsy namono aloha ry zalahy fa azony ze nilainy dia lasa izy e! Eny ary sefo a! Misaotra e! Ahoana tsara hoe ry Gold a? Oviana ianao no nisy nanendaka dia nahoana ianao no tsy nilaza an'izany akory? Omaly alina re ry Rojo a! Tsy te hanaitra anao aho fa naleoko tsy niteny. Sao koa ianao natahotra ka tsy nahita tory teo ko. Dia lasany izany ilay ordi? Ie. Henjana ihany ny tsy fandriampahalemana ety ry Gold ka! Tokony tsy hody harivariva intsony ianao. Ka henjana anie ry Rojo e! Nefa tsy asa ve izany e? Ny azoko atao aloha dia mody alohaloha foana rehefa vita izay asa atao e. Aa, izay mihitsy no tena tokony ataonao. Fa izao ry Gold a, misy zavatra tiako lazaina aminao. Inona indray izany ry bavy kely a? Sao resaka mampiasa loha be fa ny saiko anie tena mbola tsy ao tsara mihitsy e. Izao ry Gold a, tena ohatran'ny misy zavatra hafahafa mihitsy hoa ity tranontsika ity e. Hafahafa ahoana koa izany ry Rojo a? Tsy hitako izay hafahafa eo. Sa misy inona e? Tena hafahafa ka! Omaly tena niseho nivantana tamiko tany ambany ilay tovovavy hitako tao amin'ny efitranoko indray alina iry. Vehivavy? Vehivavy iza izany ry bavy a? Le nanao akanjo mavokely letsy a! Sady nanafatra ahy izy hoe karakarao tsara hono ny tranontsika. Nahagaga ahy, vao avy niteny an'izany izy dia lasa. Za koa moa tsy tafahetsika fa tena natahotra mafy. Sao mba ilay tompon-tranontsika kosa ary izany mba mety hoe nandalo tety fotsiny izy? Kanefa ilay izy lazainao toa hoe tovovavy. Nefa anie ny tompon-tranontsika ka ramatoa efa somary zokijokiny izay e! Tena lasa mampatahotra ahy ny mipetraka eto amin'ity Anjanahary ity ry Gold a! Sao dia mba tokony hitady trano hafa ary tsika dia mifindra marina e! Izany ve ry Rojo? Eny e! Nefa aleo aloha miandry kely vao mifindra tsika ka! Aleo rangahy hilamina ny olako sy ny asako any am-piasana zay tsika vao mieritreritra an'izany mifindra izany e! Tena aleo tsy miandriandry izany mihitsy ry Gold marina mafy e! Enao anie tsy eto fa za foana anie eto rehefa atoandro e! Ka amin'ny herinandro anie za ry Rojo mbola andeha hanao mission any Antsirabe e! 3 andro monja dia rehefa miverina avy any aho dia mitady trano tsika ry a! Ho any Antsirabe e! Midika anie izany fa za rery izany no hiandry trano ato raha izany e! 3 andro be izao ko monja ah monja! Marina mafy izany raha mba ho vitako letsy. Vitanao re io ah! Ka tsy maintsy mandeha koa anie za fa asa le atao e! Ao fa hitondrako paoma sy ovy be da be ndry rehefa tafaverina avy any aho dia amin'izay ndry lasa mpitsok'ovy e! Tch! Elah mememezan'ny lafotry loatra izany ny olona. Ary ataoko inona koa izany ovy ovy be izany? Izany ve haharo anah rehefa misy mipoitra eo indray ilay izy mianaka ireny? Ao rehefa tsy mipoitra eo izany ireny ah! Sady mbola amin'ny herinandro koa ange izany e! Izay aloha kay Rojo fa ho any amin'ny polisy ah! Sady sao koa tara be vao tonga any am-piasana. Inona ary e? Loza koa ny nahazo afakomaly iny e! Za mpiandry marary indray no saika nandrasana ko. Soa fa henon'ny dokotera ihany ny horakorako fa raha tsy izany dia taraiky mandra-maraina tao amin'ny couloir tao aho. Humm! Tena hafahafa ato amin'ny hopitaly ato ka. Soa kosa aloha fa efa afaka mody rahampitso izay hoy ny dokotera e. Dia any an-trano no tohizana ny fitsaboana azy. Izy koa efa tsy dia maninona intsony. Mbola be torimaso fotsiny. Oay! I Neny fa mikofokofoka izy izany. Ary inona no mahalasa saina anao eo amin'ny varavarankely eo ry Prince? Aa, soa fa efa hody rahampitso tsika ka. Fa tsy tamana ato amin'ny hopitaly ato intsony ary Fifa ka. Ianao ary tsy marary tsy tamanako maika fa za. Fa misy inona koa anefa ny hoe tsy tamana ianao e? Sa le mikarakara mihitsy no tsy tianao? Tsy misy an'izany ry Fifa a! Fa tena tsy matiko lolo mihitsy le tranga nahazo afakomaly iny. Fa ahoana no tena fandehan'le tranga e? Za anie tsy naharaka fa tao anatin'ny aretina mihitsy aho tamin'ireny e! Tena misy matotoa ato ry Fifa a! Tena za mihitsy no nipotrany fa tsy resaka hoe notantarain'olona hoe heno tany aloha fotsiny. Soa fa efa salama ratsy ianao dia mba afaka mody amin'izay tsika ko. Bandy be io koa ve ianao dia matahotra an'izany e? Ary inona koa ity mampangovitra anao ity? Tsy hainao marina ny tratra ka mora ery no miteny an'izany e. Sady za koa no tsy mahavita miandry anao eto amin'ny alina intsony raha tsy misotro beksa efatra na dimy. Ka tsy ianao indray ve ny andrasana raha hisotro an'izany eo? Ka za anie tsy miandry fotsiny fa angalako torimaso izany e. Ny tsy voako ianao mesona dia za midiridiry fotsiny toa miandry hoe inona indray no hiseho. Jereo amin'izany aroko sao dia bedon'ny dokotera eo koa ianao. Fa angaha moa za ato no hisotro an'izany akia e? Rehefa amin'ny enina iny dia mivoaka kely dia rehefa lany vao miverina ato. Sady efa rahampitso ange hoa dia hody e! Ze ataonao ary e! Ohatray marina! Ary efa amin'ny 11 alina kay izao. Soa fa nitondra fiara. Marina raha ho avelan'ireo sécurité ireo hiditra intsony. Manakana ry zalahy zany. Aleo rangahy tonga dia mena vaintsy ireo dia mangina. Ah, ty zalahy ny kafe fa za anie ka miandry marary ato e. Io koa zava nasainy niditra haingana ako. Ary aleo aloha hamonjy parking dia hiakatra malaky. Aleo aloha mampirehatra sigara. Hay! Hafahafa koa ry hazo ry fa toy ny hoe olona mijaridina ka. Oay ity e! Ary misy mitoraka ange aza any e! Ary avy aiza iny bolonga tany be iny? Ah! Aleo asiana hazakazaka ka. Oay! Toa misy manenjika ange aza any e! Dray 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 dray! Ah! Aleo hitsofohako amin'ny efitra izay sendra dia avelako handeha any izany ka. Ty eto fa aleo tonga dia mitsofoka. Mama! Ah! Ary efa efitra feno olona mirakotra lamba fotsiny ato. Tena olona maty vao haingana ireto. Ry zao nisy nikipaka ny lambany dia jereo fa midiridiry be ny masony sady ohatran'ny hanaikitra ny nifiny. Andriamanitra ô! Ohatran'ny mitsikitsy ravo izany. Tena mampanofy ratsy ity. Aa! Eto ara-tongotra fa tsy hijanona ato e! Zay efa tafiditra anaty trano izy efitra zay a. Mbola miakatra tohatra dia handalo an'ilay couloir. Aleo asiana hazakazaka be ka. Zay efa tonga. Ary misy olona aty amin'ny FIFO zany e. Iza koa ireo? Ah, aleo miditra dia tonga dia matory fa avy eo miresaka eo e. Tonga dia misalobona an'ity lamba ity. Fa iza koa ity olona matory ato anaty lamba ity e? Mama! Oay! Olona efa maty. Loza fa tsy efitra ity fa le efitra mifanila. Gaga mantsy ka. Azafady tompoko ô! Tena efa mamy marina ve lahy? Hay ity vao tena efitra misy an'i Fifa. Bolt. Ary tonga aloha be androany an! Ah! Bonsoir Kalina. Ianao koa manaitra an! Fa taiza ianao no nipoitra fa tsy hitako mihitsy kanefa dia za irery no nandeha tamin'ity lalana ity? Teo ihany aho fa ianao lasa saina be dia tsy mijery ny ankavia sy ankavanana. Mba nirava aloha ianao izany androany an! Eny e! Vao amin'ny enina latsaka tokoa aloha izao e! Niala aloha mihitsy aho fa henjana be le mody alina. Sady tsy tiako fa lasa mitaintaina be le anabaviko anie e! Hay ve e! Dia inona ary ny vaovao izay ela tsy nihaona izay e? Tsisy re ry Kalina a! Ato izahay mipetraka fa raha mety aminao dia andao aloha mba mandroso any an-trano dia prezanteko amin'ilay anabaviko ianao e! Sady sariaka be anie ny anabaviko e! Izany ve? Ie! Ndao ary e! Fa ateriterinao kely aho rehefa mody an! Eny ho'a! Rojo a! Rojo! Aiza ianao fa misy vahiny anie antsika e! Ho avy re ry Gold a! Manahoana tompoko ô? Ary toa ilaozanao mifitirika fotsiny fa ianao anie misy miarahaba e! Rojo a! Ao tsara ve ndry izany e? Tsy nampoiziny hitondra sipa kosa angamba ny anadahiny e! Dia izay no mahagaga azy. Na izany aza ko! Izy re ry Rojo no Kalina, namako akaiky. Ary izy ry Kalina no rojo anabaviko nolazaiko anao a! Jereo anie fa tena lasa vinany be anie rojo izany e! Faly mahafantatra an'i Rojo izany e! Fa, faly mahalala anao ihany koa. Toa tera-tsemboka be hoa rojo e! Fa marary angaha ianao ka? Aleo ary aloha hanatitra an'i Kalina vetivety dia avy eo tsika miresaka e! Velomy rojo dia karakarao tsara ny tranontsika an! Ve, veloma. Telo andro izay Gold no lasa any Antsirabe. Telo andro toa nanaonaovako foana koa. Tena vitako ny nanaiky an'i Prince hatory taty noho ny fatahorako hatory irery. Tena mba hafa ihany kosa aloha misy azy e. Mba mifalifaly sy afaka vetivety ny alina. Ny olana anefa dia olona mbola tsy fantatro tsara akory io. Ny azoko antoka fotsiny aloha ny tanany dia mbola tsisy peratra e. Diso ihany aho nanaiky nanolotra ny vatako ho azy sahady. Izy nefa hitako toa faly ery rehefa avy eo dia milaza fa ho avy eo indray. Amin'ny fito izao. Aiza ihany ary izy? Allô? Allô? Fa aiza ianao? Hay ve e! Tonga dia miakara aho raha efa ao ambany ao e! Tsy mihidy io re ry Prince a! Ary toa tsy henondry akory aho nanao vavahady teo e! Fa inona no mahalasa saina be an-dry kely malala Oay! Azafady re ry Prince fa mbola variana nikarakara ny sakafontsika aho. Ianao koa moa no heveriko tsy ho aviko. Fa naninona no toa hariva be vao tonga? Ao aloha bisous e! Efa tamin'ny inona ange no tonga fa mbola nametraka fiara tery amin'ilay garazy ambony eo akaikin'ny fokontany io e! Hay! Tsy sahako najanona aty anaty fasana aty fa soa hisy hanararaotra eo rehefa alina ko! Hay ve e! Afaka tonga dia manao douche ary ialahy sa rehefa avy misakafo? Efa misy rano mafana nataoko anao mantsy ao. Tena milay kosa rangahy ity sipa kely ity. Mahay mikarakara. Manoatra ohatran'ireny vadiny ireny. Ah! Hay! Aleo ara zao dia rehefa avy eo tonga dia matory e. Mandehana ary e! Za koa mbola hikarakara kely sady handoatra ny sakafontsika. Avy mandro ialahy dia tonga dia mihinana isika. Ok akia chérie a! Prince a! Ahoana akia? Sambatra be aho eto anilan'lah. Izany ve? Tena tia avy aloha ialahy e. Sa rehefa azon'lah ny mamy aty amiko dia lasa ialahy? Tena tiako be akia ndry Rojo a! Ary tiako mihitsy raha ndry no lasa ravaky ny tokantranoko. Izany ve? Misaotra Prince a! Prince a. Eo mba ataovy bisous kely aloha ary ahy e. Ao ary e. Dia safosafoy koa. Fotoana mamy amiko mantsy ny fiarahantsika anaty alina mangina tsy misy manelingelina ohatr'izao. Ao ary e. Andray marina. Malandilandy ankizy ny vatana izany e. Andao fa ho entiko any anaty fahasambarana tsy hay refesina ry Kiry malala. Ahoana? Tian-dry ve izany ataoko izany aloha e? Tiako be ki malala. Izany? Sambatra be aho. Andray. Sambatra be izany vatako izany. Prince a! Ahoana akia? Iza koa ary izany miantso amin'ny andro alina manelingelina olona ho mianoka fitiavana izany? Aleo anie ny eo rangaha. Tohizo ihany Prince a! Eto any amin'ny lanitra fahafito aho malala. Ao ary e. Eny ary akia. Ssss! Ary tena mi-insiste be nge izany Rojo fa ngo tokony ho raisina aloha misy zavatra mety ilaina anao maika angambany ka. Oay tokoa. Hay dahy io e! Allô? Allô Gold a! Ka efa natory aho dia tsy henoko fa azafady re a! Fa misy inona? Efa eo Ampasampito? Météo hoe. Hay, eny ary e! Tsy hatory intsony aho izany fa hiandry ny fahatongavan'lah. Rojo a! Ok. Rojo fa misy inona? Haingana re ianao e! Anaovy haingana ny akanjo fa ho avy izao hono izy. Re taitsika re tokoa aloha eto any fa sao dia hitany eo dia be fanontaniana be eo izy. Fa angaha tsy hoe rahampitso indray ny anadahinao vao tonga e? Tonga izao hono ry zareo dia mbola nanatitra ny mpiara-miasa taminy teny Andraisoro. Miala tsiny re ry Prince a! Tapaka ve akia le feeling an'ilay be teo? Eny ary e! Ary ianao koa ny anaovy ny akanjonao fa sao dia zao no tonga anao mamoa vavahady eo rehefa tonga ny anadahinao. Oay tokoa! Ary haingana re ry Prince fa tsy ilaozanao mbola manany ihany eo ihany a! Jereo anie ianao fa variana mijery ny bikako ambony ambany fotsiny e! Vita ve? Ka ianao nge mahafinaritra be e! Schledy haingana! Vita ara fa aleo za andeha amin'izay. Mbola blem be koa zao naka an'le vamo ambony io ko. Mbola lavitra ihany ny miakatra iny sady tsy maintsy hamakivaky fasana be dia be. Ny mpanentaka zao efa miandry fotsiny. Sady efa amin'ny 11 alina latsaka ange zao e. Azafady akia Prince a! Amin'ny manaraka atao tsara be fa be ty ara tratrany eto ianao ka. Ary aza matahotra fa tsy misy mpanendaka izany ety e! Matotoa ihany no misy. Zay fa veloma ry Prince a, eo dia taitaitra eo. Matotoa ahoana e? Veloma ry Rojo e. Tsia, natositosiny fotsiny aho marina. Tena matahotra an'ilay anadahiko izy. Aleo rangahy ny lalana andeha hody aloha ny eritreretina fa sao variana eto ka ho tratran'ny anadahiny eto ihany e. Mbola lavidavitra ihany iny lalana miakatra any iny e. Sady tsy jerena fasana avokoa. Raha nampoiziko ohatran'izao aloha tsy nankaty aho marina e. Zany ko rehefa matim-behivaviko. Njay aho raha fa misioka ny vorondolo. Ah! Aleo aloha asiana hazakazaka madinika any ny miakatra any ka. Ary inona koa izany feo toa olona mikakakaka izany? Marina tsy mpamosavy izany. Nefa vao amin'ny 11 mahery ve diso mpamsa sady? Ah, aty koa moa fasana daholo ko. Ary iza koa ireto tamy manatona ireto? Oay le ty e! Ary vehivavy miboridana daholo izy izany. Marina tsy tony tokoa ny mpamosavy izany. Mangovitra izany lohalika izany e. Mitsangana daholo ny volon-dohako rehetra. Ary toa manatona izy ireo. Fa iza nareo e? Aa, aza savoritana ohatran'izao aho e! Vonjeo! Vonjeo! Maty aho e! Aa, aza atao soavaly ohatr'izao re! Marary ahy lohalika e! Bonjour Gold. Bonjour ndry. Natory tsara elah alina a. Efa afa-bizina izany izao ve? Efa afa-bizina akia za ry Rojo a. Na izany aza tsy mbola andeha ho any am-piasana fa haka aina kely ato an-trano aloha. Hay. Rehefa tsy bedy any am-piasana anie dia tsy maninona e. Fa hono hoa, Naninona tokoa nareo no tonga alim-be omaly fa tsy mba niandry ny andro maraina e? Ka zay ange tsy alina be zany e! Efa tamin'ny 7 zay no tonga fa zany hoe tsy maintsy mbola nanatitra ny mpiara-miasa rehetra aloha. Rabara mbola nanatitra taty vao lasa nody. Soa fa amoron-dalana ry zalahy no napetraka a! Aa e! Fa zao ary Gold a! Tena tsy aritro ary tsy afaka ato an-dohako mihitsy ilay vehivavy nentinao taty iny. Nentiko taty? Ie. I Kalina? Fa maninona anao izao Kalina ka? Saika hanontany anao mihitsy aho saingy mbola sahirana amin'ilay fanomanana ny diako tany Antsirabe moa. Hitako nangovitra sy tera-tsemboka mihitsy anie ianao tamin'iny e! Nefa za mba nampanantena taminy ery fa hoe sariaka be hoa le anabaviko. Gold a! Ahoana a? Tsy za letsy no miavona ary tsy toetrako mihitsy izany a! Ka zany anie hoa e! Fa nangovitra tokoa aho satria izy anie le tovovavy hitako tao amin'ny efitranoko e! Ary mbola iny ihany koa le niantso ahy sady nandalo tety amintsika tamin'indray andro iny. I Kalina ve? Hay moa Kalina no anarany teo? Ie. Sao lahy mba miresaka amin'i Matotoa ianao ity ka! Ary sao mba mifankatia amin'i Matotoa mihitsy e! Aa! Aza miteniteny foana re ry Rojo a! Matotoa ahoana koa izy? Ary inona ity mampangovitra anao tampoka teo vao niresaka momba an'i Kalina tsika e? Tena matahotra azy iny aho marina e! Aza entina aty intsony letsy iny ka! Aa! Aza miteny an'izany ry Rojo a! Izy ary tena tsara fanahy keliko. Sady tsotra be anie izy e! Tsy haiko izany ry Gold fa izy hafahafa no fantatro a! Aza entina aty intsony iny fa manapaka lalan-drà ka! Ah! Mpahavo kosa rangahy migafy a! Eny ary fa aleo any an-dalana any izay miresaka e! Fa, fa maninona aho izany e? Marary ihany ny lohaliko sy ny filatanako izany. Ka, kay marary izy izany. Hay taitra ianao? Fa, fa inona no nahazo anao ry Princy a? Ary aiza ny fiara no nataonao? Tratran'ny tompom-bady tany angaha izato izy? An? Zay vao tadidiko ry Fifa. Mpamosavy tsy vanona. Fa mpamosavy ahoana e? Dia taiza? Dia aiza hoa ny fiara? Tany Anjanahary tao amin'ny fasam-bahiny re ry Fifa a! An? Tantarao re Princy a! Ary ino ity mampangovitra anao sy mampidirika anao eo fotsiny e? Ssss! Okisanao ny fahenjana be ka! Mbola matahotra aho izany ry Fifa a! Nirevirevy teny akaiky teny izay dia taraiky alina. Ah! Za saika haka ny fiara fa ry zalahy efa lasa nody no nisy mpamosavy nipoitra avy any anelakelam-pasana tany. Hum, ok hoa zany fa tena matahotra ka. Sady izay ihany no tsaroako. Fa ahoana aloha no nahitanao ahy e? Hay ve e! Hitako moa nirovitra daholo ny lohaliko ny patalohanao ko. Za tsy nahalala fa ny mpiandry morgue tany amin'ny hopitalin'i Girard no nanatitra anao teo fa hoe hitan-dry zareo natory teny am-baravaran'ny morgue hono ianao. Ary ino ity maha-tera-tsemboka anao toa io e? Morgue? Tena misangy ratsy mihitsy nge ry raneny toa izany e! Hein! Angalo rano mangatsiaka mihitsy aloha ry Fifa a! Tena raiki-tahotra ity marina. Nataon'ny mpamosavy soavaly tany izany io. Andriakiaky ô! Ty, ty ary re ny ranonao a! Misaotra akia Fifa. Ary aleo aloha hiverina hatory ka. Matoria ary aloha dia rariva amin'ny efatra any tsika maka ny fiara e! Dray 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 hum! Za tena mbola malemilemy fa aleo tonga dia alainao any amin-dry zala any e! Any ianao dia miantsena dia mba itondray labiera any ataoko ody tahotra fa tena mbola tsaroako foana le lavarenin'le mpamosavy tsy vanona ireny. Efa zao ve no mahazo mbola labiera ihany Prince a! Ary mba fero ihany le fodiana alina fa ny ety Soavinandriana ety anie ka tsy mpamosavy fotsiny fa feno matotoa mihitsy e! Ary aleo pihana amin'izay ny jiro dia hatory f'efa ny folo mahery izao. Variana nijery an'ilay film teo koa. Coucou Rojo. Ary tô. Eny akia. Kalina ilay naman'i Gold. Ary ahoana no nahatafiditra anao teo e? Tranoko anie ity Rojo e. Tranonao? Fa zao an. Aza miaraka amin'iny Prince iny intsony ndry raha tsy te hahita raharaha amiko. Izay dia andraso tsara ny tranontsika an. Gold a! Gold! Vonjeo e! Vonjeo! Fa inona ity mampikikika anao ity Rojo a? Le namanao indray ry Gold a! Fa nisy inona e? Namako iza? I Kalina ve? Ie, ie, matotoa iny, matotoa, tena matotoa. Dia aiza izy izao anefa e? Toa tsy hitako akory. Matoria fa reraka angamba ianao dia izay no mahatonga anao manonofy ratsy ka. Tsy manonofy izany aho ry Gold a! Manonofy ianao e! Ary aza ampianao io jiro io fa ampireto ka! Aleo hirehatra eo mandra-maraina. Eny e, tsy maninona io raha mirehatra eo aza. Ary aza mangovitra ohatran'izao moa e! Aza alefa lavitra ny saina. Izay fa tafandrimandry akia, izany e? Gold a! Lasa ihany izy marina. Sambatra izy e Niova fiainana Zambolide Nahazo tompon-tany nahazo trano Bisikilety niova tomobile Tsapatsapa fa tsy maintsy mahazo e Tsy maintsy mahazo baka ravoravo e Fety be miaraka amin'ireo namana e Namoa fety 261 izy e. Nanolotra ho anao teo. Ora ny tantara mitohy eto amin'ny Viva. Taoanjanahary tao. Tantara mitohy nosoratan'i Rabefihavanana Jaojohary. Mpilalao ny tantara. Ny Ravo. Ratsifo. Ny Vahatra. Niaraka tamin'i Faly Fety Raobelina. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika. Bax Ranoarivony. Nanatontosa, maningotra. Taoanjanahary.